Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Pare jiaby! Wawa Production et Telma vous présente Karibu Festival Somaro 9e édition. C'est mercredi le 3 au dimanche le 7 août 2022 à Nosy Be. Au programme, Carnaval dans la ville de Nosy Be. Bal d'ouverture avec Wawa et Wendy Catalina. Diverses animations sportives, course lac, course la coque, football, basket, pétanque, élection Miss et Mister Somaro, concours Voice Somaro, spectacle avec Tansmena, Black Nadia, D-Line, Eljo, Karata, Ezebia, Mirasua, César, Zangarata, Rose, Best Lion, Big MG, Nyatax, Zandremed, Ambourna, Rijad, Karina et les artistes internationaux MKD, Ray Neyman, Awilo Longomba, Method, Mickey Dash, Joy Boy, Charlie Black et Wawa. Partenaire Gold Fiesta et THB. Ny ahy ny tsy tantiko amin'izy eh, izy mianakavy mihinana côtelette saosy be, ny dadabe hono le kitoza malemy ihany, ss, zay zao tamin'ny mariage ny farakely reny hoe. Dadabe hono tsy mandefa mikaka pataloha. Reo mandihy eo amle fety be de za hidiny ao anaty tomobile. Ny dadabe hono tsy makany fa mikaka pataloha. Mbola ho avy ny andro amizay. Hola dadabe. Manao ahoana? Nampiantso ahy ianao dadabe. Rehetra e, niantso anao mihitsy aho satria amin'ireo zafikeliko rehetra ireo aho. Ianao no hitako fa tena vontom-pinoana indrindra. Ah? Eh, sady manaraka ny anatry ny ray aman-dreny. Non, eh, ka Ah. azafady dadabe a. Satria za te io zany ataoko fady ahy mihitsy no hanina an'io e. Le araka ny fiteny mantsy i dadabe azafady hoe raha te ho lava andro iainana ianao dia araho ny anatry ny ray aman-dreny sy ny baiboly. Zay hoy izy. Ka ny antony niantsoako an'lah dia zao, efa tsinjotsinjo hoe ah, efa andeha hody aho. Ndry, ndao ra, ndao ra hody ianao ko. Ah, le mody ka. Mody ho aiza? Le hanaraka an-dRenibe zay. Fa lasa aiza izy? Ah, ndry, eh, maty! Eh, ndry, Hoe maty ve? Aza mitete foana re ry dadabe a! Tsy ianao no mandahatra an'io fa ny Tompo. Azonao? Iza? Ny Tompo. Aiza letsy na aiza ny Koto an'izany e? Ny Tompo a! Andriamanitra no mandahatra azy. Ny Tompo no lazaiko aminao, ny Tompo. Eh, ay, eh, ka io zany ay ny efa hitahitako tongatonga amiko daholo ry zareo. Ay! Rehefa matory. Ry tonton, ry tantine, ry aiza zany? Ah, za nga mihinana an'ireny intsony. Mihinana inona? Bonbon sisa ianao. Tonton, tantine, ry nenifara, ry dadafara, ry dadatoa zany resahako zany e. Ianao miteny hoe bonbon. Tonton iny. Tonga ao zareo dia mba nanome vola. Nga iny efa maty? Vola nge mbola velona Ay ve! Olona efa maty ve zany teneninao zany kay e? Ay ve e! Iza le mipetraka tany Toamasina ndry? Iza moa iny? I Vero. Ah, i anona iny ka. I Tahina. Iza? Tahina. Dia aza miteniteny foana loatra. Miteniteny foana ahoana e? Fa zanak'olona lazain'i Lafa Tahina. Tahina! Satria aza manoro ny. Ah, zay mihitsy ny tenenako aminao kosa amin'izay raha aloha ry dadabe a. Zao tenenako anao, todihy ianao amin'Andriamanitra, antsoy ny anaran'Andriamanitra. Aiza mitodika aiza? Mitodika aiza? Mitodika mankaiza? Mivavaka zany e, antsoy ny anaran'Andriamanitra, antsoy. Antsoina. Antsoy izy. Antsoko. Antsoy izy. Andriamanitra! Ah, mivavaka anie zany, zany hoe ny tiako tenenina aminao hoe atolory azy ny fo amam-panahinao. Azonao? Inona? Atolory azy ny fo amam-panahinao. Oadray! Inona intsony ny ahy amin'izany fa lasany any ny foko, ny fo, ny fanahiko. Ko tsy omena azy ara ve e? Dia ahoana ny Tsy ho any aminy angaha ianao? Dia ahoana ilay vatana zany? Iny efa maty any iny, iny nge mivadika ho vovoka e. Ataoko ka. Dia antsoy ndry. Ny tena izy koa, antsoy Kristy. Hoe Kristy hanaraka anao aho. Kristy o hanaraka anao aho. Maninona? Hoe Kristy hanaraka anao aho. Hanaraka ahy elah? Aa i Kristy fa tsy za ka! Kristy, Kristy ka za mbola tsy hoanina. Zaka inona moa no idiran'i zaka amin'izany? Hanaraka ahy elah? Aa Kristy ho'a ny hanaraka anao fa tsy za. Aza ampidirina ao amin'izany aho. Aa inona moa? Ka elah hanaraka ahy elah? Aa aza. Hanaraka ahy elah? Aza mitazona anah anao dadabe a! Hanaraka ahy elah? Aa tsy mbola andeha dadabe a! Tsy mbola andeha aho. Mbola milay ny eto. Hay ity votom-ponina ivelany fotsiny. Elah ty le karazan'le zanak'ondry mitafy ny hoditra indiam-body ty, izay no tenin'Andriamanitra, tsy mandova elah. Ah, lasa elah. Inona moa no idiran'izany dadabe? Lasa elah ko vao lazaiko hoe hanaraka ahy dia tsy mety elah ko. Ka za mbola tsy hohaniko. Hum. Andala mandeha any. Hum. Lala lasa elah. Lasa elah. Hanaraka anay elah sa tsy hanaraka ahy? Handova anao aho. Lala mandeha any. Hoy kely tsy vanona. Finday cadeau! Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data hialana voly sy hizarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.